ampifaliana ry avana maralana zao ntsika miara-miona toy zao indray mihain'ny tenin'andriamanitra mandray ny afatry mofinaina ho antsika amin'ny titilo avy ity. Ianareo zay voantson'i Jesosy Kristy maran'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy an'Andriamanitra ray antsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alasinainy 9 septambra 2020 banjina antsika lohevitra indray manao hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Halleloia! Miderahan Jehovah ary fanahiko. Ideran Jehovah raha mbola miaina koa. Eny ankalazan'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Amen.
andeha hivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra aranay izay eny an-danitro, Andriamanitra mahita anay rehetra ianao ka mampianatra anay ny zavatra rehetra koa ka miaso amin'ny olona tsirairay mihitsy manompo anao. Miendrika anao Tompo manoloana izany fahasoavanao izany, manoloana izany Mandriamanitra tsy tohanao izany, ny saotra, ny dera, ny laza, ny voninahitra marak'izay dia ianao ilay Andriamanitra mpamonjy anay, ianao ilay Andriamanitra akaiky anay. Tompo, mpanohitsy izay, ko noho ny fahotanay dia mamindra fo aminay. Saosao madio izay mba vakeloka ary dio izay mba vampahotana. Feno fananao masina izay Tompo raha handray ny mofinaina avy aminao, izay mampitombo ny finoana ilay Jesosy Kristy ilay tompon mamonjy anay. Ary dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy anaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny epistily soratan'i Paoly amin'ny Filipianina. Filipianina toko 2, ny 1:12 ka hatramin'ny 9:20. Hivaky toy izao anaran'i Jesosy. Koa amin'izany ry malalako, tahaka ny ekenareo mandraiky hariva, tsy fony teo aminareo ihany aho, fa ankehitriny dia bebe koa aza raha tsy eo aho. Miasa mitahotra sy niofotra hatanteraka famonjenanareo. Fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo, na ny fikasana, na ny fanaovana hatanteraka ny sitrapony. Ataovy ny zavatra rehetra amin'ny tsy fimonomononana sy ny tsy fisalasalana, mba ho tsy mana-tsiny sady tsy misy fitaka ianareo, dia zanak'Andriamanitra tsy manana didy eo amin'ny firenena meloka sy maditra, izay isaonareo tahaka ny fanazavana eo amin'izao tontolo izao. Mitana ny teny fiainana mba hisy ho reharehako amin'ny andron'i Kristy, ka tsy ho niazakazaka foana aho na ny sasatra foana. Eny, na dia hidina ho fanatitra hidina ao amin'ny fanatitra sy fisoroana ny finoanareo aza aho, dia faly ka miara-mifaly aminareo rehetra. Aroka izany no ampifaly ianareo koa ary miara-mifaly amiko. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika, ilay Jesosy Kristy nitady antsika. Ny ofinaina ho antsika anio ka nirensika teo ny Filipianina toko 2 12 ka hatramin'ny 20 dia milaza ny anatra famporisihana ny Filipianina hitondra tena tsara sy hanery-tena tahaka an'i Jesosy Kristy. Koa ny vavolombelon'i Kristy, ny mpino vavolombelon'i Kristy dia miasa mitahotra sy niofotra. Hoy ny teny 12 tapany 7, miasa mitahotra sy iofotra hatanteraka famonjenanareo. Efa mizotra amin'ny famonjena ny mpino. Ilaina ny miazo izany famonjena izany ka izao no atao, manateraka fanompoana amin'ny fifaliana, amin'ny fanantenana, amin'ny fanatretena. Sitraky Paoly ny ananan'ny Filipianina toetra mifanaraka amin'ny filazantsara. Tsaroa manrakariva fa izay atao rehetra dia hitan'ny Tompo, na izay atao mitakona, na izay atao miharihary. Mijery an'i Jesosy Kristy Tompo ny finoantsika. Tsy mierikerika na manao asa zara fafita araka mibaiko hoe tanterao fanomponao. Tsy maintsy miasa amin'ny tahotra sy niofotra ary isika. Izany ry havana. Ny Taolo moa aza mahafantatra hoe azo loasa mangina ny jerena fa Andriamanitra tapony loha. Izany ry havana. Miasa amin'ny tahotra sy niofotra. Fantatry ny Tompo hatrany izay ataontsika rehetra. Fa ny mpino vavolombelon'ny Tompo ihany koa ry havana dia izao, miala amin'ny fimonomononana sy ny fisalasalana. Dia izao voalaza ny 4:12. Ataovy ny zavatra rehetra amin'ny tsy fimonomononana sy ny fisalasalana. Teny ilaina amin'ny fanompoana ny fanahin'ny fankatoavana. Tsy takatry ny sain'i Abrahama izay tian'ny Tompo atao fa nakatoy izy. Tsy takatry ny sain'i Noany toy ny baikon'ny Tompo fa nakatoy izy. Ireo zanak'Israely izay matetika monomonona dia natezatra ny Tompo. Toy izany koa ny resaka fisalasalana. Rehefa salasala Jaona mpanao batisa ny hatanteraka amin'ny baikon'i Jesosy, dia hoy Jesosy taminy, ekeo ihany ankehitriny. Manateraka baiko isika ka mandeha amin'ny finoana. Izany ry havana. Mila mandray baikony Andriamanitra, manateraka izany amin'ny tahotra sy niofotra, ary indrindra tsy mitapataby, tsy menomenona, ary tsy misalasala, fa manateraka izany ho voninahitra Andriamanitra. Dia an'Andriamanitra ny voninahitra aminareo ny fiadanany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra mofinaina nomenao anay, izay milaza fa ny mpino vavolombelon'i Kristy dia miasa amin'ny tahotra sy niofotra, mpino miala amin'ny fimonomonana sy ny fisalasalana. Tompo, mivavaka aminao izay ho amin'ny firenenay. Ianao mahalala ny zavatra rehetra, koa ampio ny firenenay Tompo hanjakan'ny fahamarinana, fankatiavana, fandriampahalemana, fanetretena, ary eo ambanin'ny fitantananao ho tsara fitondran-tena.
Vavaka aminao zay ho an'ny marary mba ho kasihanao dia ho sitrana hitainareo manana andraikitra ny fitsaboana ihany koa. Ampinoanareo manamanjo anohanareo marifikolina sy sahirana. Tompo, da io ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana, ny vavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay fanampiantrany koa ny vavaka manao hoe: raha nay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Meno an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay merika taminay. Ary aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha sy afinoana riavina ny zanatolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy, hitanao anie Jehovah ka hiaro anao, ampamiapitra ny tavinao anie Jehovah ka mindra fo aminao, nanitra ny taviny aminao anie Jehovah ka menao ny fiadanana. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.